Ny fahavitan'ny azafady, Tsarazaza, ny fahavitan'ny tranoben'ny pretra tsanganasa vokatry ny jobily faha 150 taonan'ny finoana, izany hoe tsangambato, misy ny tsangambato ara-panahy, misy ny tsanganasa izay atao hoe anamarihana azy. Ny ato amin'ny paroasy Madio Maria Katedraly kosa dia antsika eo Ambianimbeny dia mankalaza ny faha 100 taona nidirana nitokanana ny paroasy Madio Maria ny fiangonana isika. Efa nosokafana tamin'ny volana maromaro lasa izay ary ny ivon'ny fankalazana dia fantatsika fa ny zoma 12, sabotsy 13, ny alahady 14 jona ho avy ity. Efa mandeha tsikelikely ny fanomanana fa ny fitondrana moa mbola tsy tena mirindra tanteraka fa eto dia hamafisina ny fanasana antsika mirahalahy aby satria ny katedraly no tenenina tsy vitan'ny hoe ivon'ny diosezy fa tena hoe fon'ny diosezy mampiombona antsika ny paroasy katedraly dia ny hatramin'ny zana-piangonana rehetra raha jerena ny manodidina ny fiangonana dia hitantsika fa mirarirary manodidina ny Rindrin'ny fiangonana, ny vato misy ny anaran'ny zana-piangonana rehetra atao ny ivon'ny diosezy, ny dikan'izay dia hoe fon'ny diosezy, ivon'ny diosezy, ka dia sady manainga no manasa antsika mirahalahy aby amin'ity fankalazana ny faha 100 taona jobily nitokanana ny fiangonana Paroasy Madio Maria Katedraly eto amin'ny diosezintsika ity antsika mirahalahy mianakavy. Ny programa moa fantatsika ny amin'ny azoma dia fora zaza sy tevika faobe efa fanao izy io tao anatin'ny 3 taona dia noraisina ho tohizina ao anatin'ny fankalazana. Ankoatra ny fanamasahana hafa ny asabotsy misy ny atao hoe fisoratam-panambadiana faobe ary mariazy miara-dia na miara-mizotra moa fomba fitenintsika mahazatra fa nanana ny fomba filaza azy manokana ny paroasy hoe mariazy miara-dia eo amin'ny tokantrano. 30 eo ho eo no niomana amin'io fisoratam-panambadiana io sy mariazy fa misy vitsivitsy anefa nisafidy sy nangataka mba hatao amin'ny andro manokana ny azy dia zony izany dia nekena fa eo manodidina ny 24 na 25 tokantrano no sofina rano mariazy amin'ny atala amin'ny azoma ho avy io aorian'ny fisoratam-panambadiana amin'ny sabotsy fa amin'ny sabotsy aorian'ny fisoratam-panambadiana avy any amin'ny kaominina. Dia mitohy mankany mankany ny alahady no atao hoe Ambohipihaonana fa ny asabotsy hariva nefa misy ny alim-bavaka, takarivam-bavaka moa tena izy e, antsam-panahy, gala évangélique, misy koa Razafindraony manomboka amin'ny dimy sasany hariva, tsy atao alina be vao mirava fa mifarana amin'ny amin'ny 10 hariva eo ho eo mba hitazomana ny hery sy mba tsy hampatory atoandro amin'ny sorona masina satria ny fankalazana dia ny alahady ka izay no namerana azy, nanasana ny fiangonana maromaro manodidina, eny fa na fiangonana rahavavy fjkm, flm koa aza nasaina dia entina hankalazana izany io takarivam-bavaka io sady efa ao anatin'ny fikarakarana sy ny fanomanana ny toerana. Ny manaraka an'izay, ny alahady moa dia efa fantatsika fa sorona masina amin'ny 7 ora sy sasany maraina. Ho tonga eto ny asabotsy ny ray aman-drenintsika, Son Excellence l'Archevêque Monseigneur Fulgence Bemafaly. Izy no mitarika ny sorona masina miaraka amintsika eto. Dia ao anatin'io no fankalazana manetriketrika ny jobily ny alahady io. Ny mariazy efa naroso sabotsy fa ny hanamarinana io angamba ankoatra ny hoe fitsofandrano ny tsangambato ny gradin, io moa no tena hoe tsangambato naorina e, ao atsimon'ny fiangonana ao io fa vita tafo soamatsara sy izay endrika mety mba hoe nanatsaratsarana azy. Ankoatra izay koa lakolosy koa misy fanatsarana dia misy koa ny chapelle ary amin'ny mari-dalana. Ezaka fanatsarana natao aby izay no hoe fanamarinana an'ity jobily faha-100 taonan'ny nitokanana ny fiangonana Paroasy Madio Maria Katedraly ity. Ankoatra ny ezaka fanazavana sy fanatsarana tsotsotra ao anatiny dia ireo no entina mankalaza ny jobily. Ny sorona masina eto rehefa avy eo misy ny fiaraha-misakafo hanasana antsika pretra rehetra. Ny diakra rehetra izay dia tonga eo dia misy ny fanasana antsika miara-misakafo ao amin'ny faritra miaraka amin'ireo vahiny izay nasaina sy izay ho tonga. Fa misy kosa ny vary be menaka ho an'ny sarambaben'ny olona izay hotanterahina ary amin'ny tokotany malalaky ny Masera Saint Joseph de Cluny any ny fikarakarana ny asabotsy maraina aloha sady misy ny fora zaza no misy ny tevika fa amin'ny 6 ora eo ho eo dia efa misy aorian'ny aorian'ny lamesa Misy ny famonoana omby, ireny noheverina hoe roa na telo ny omby dia efatra ny omby hovonoina. Misy koa ny kisoa anankiroa, kisoa anankiroa dia ireo aloha izany no azo antoka fa ny ankoatran'izay dia. Sosotra moa fa dia rehefa mankalaza azy. Ny omby atao sakafo isarambaben'ny olona ary amin'ny tokontany ary amin'ny chef de clinique. Ny vary manodidina ny rehefa jerena eo amin'ny 26 gony angamba izay no voaomana sy voavonona, 26 gony amin'ny 50 kilao androany fa dia sy ny namany. Ka tenenina izay hoe fanamarinana ny zobila tsika mianakavy dia ny atoro no hita ny ambara ary re fa dia nefa dia isika no atao hoe miara-manamarika an'io mba tsy ho tapotrano mionona aho ivelany fa tena ao anatiny tanteraka isika rehetra rehetra ato anivon'ny diosezy. Ekena fa samy misy manana programa any anivon'ny distrika sy paroasy fa dia fanentanana no atao eto mampandroso sady mandray antsika rehetra izay mba ho afaka dia antenaina moa fa ho afaka ny ankamaroantsika. Izay ny amin'ny lafiny.